ezom zale lungu tika ngura ba mizale marare Inaye, anaye, lava tu mange. Refuktang, mantiden, sanwe i vela ni komuna zan no tena mzaka ni ataotsika we kirea, misi ula yo amni fito arivisa yo zan jarewa, no tunga isananjo eto amni masere eto amni fi de la charite, no mtad sakafu, de ni masera muzan eto atuerana, mizara sakafo intelo isan-kerinandro ny latsinainy larobia ary ny zoma dia ny etsika ao amin'ny mahakama izany a mizara mivantana ho an'ireo tokantrano ireo nefa ihany koa anome fanampiana amin'ny masera mba anomezana an'ilay sakafo mafana izany a isak'ireo telo andro izay ampisakafoana ny masera ireo olona sahirana ireo ao anatin'ireo tokantrano 5,800 ireo a dia ny olona nisan'ny marefo indrindra dia miisa eo amin'ny 7,000 eo dia ireo 7,000 mahery ireo izany a no vonjena maika ao anatin'izao hetsika mahakama izao a ao anatin'ireo andro vitsivitsy izay ho avy andeha andihany moa izany ny fizarana satria miala avy any Antananarivo ireo fanampiana ho an'ny ireo havantsika aty Atsivory dia ny ho an'ny rapito izany ny andihany voalohany a izany hoe ilay fianakaviana 5,700 no hisitraka voalohany dia rehefa tonga miandalana ny vokatra dia mandeha miandalana ihany koa ny fizarana ho azy ireo ka eto izahay a dia mbola manao antsoavy ho an'ireo malalatanana mba hijery ireto havantsika aty Atsimo ka hanampy ny hetsika mahakama ao anatin'ny fanampiana azy ireo.